Classic, classic, classic. The definition of hip hop. Classic. Yeah, dia mbola faly miarahaba antsika indray manaraka ny fandaharana Activeo amin'ity anio ity. Ah, fandaharana vaovao, resadresaka vaovao, freestyle vaovao be indray no arahantsika amin'ity anio ity. Eto nefa dia tonga dia tianay hatrany ny mampahafantatra anao fa efa afaka jerevanao amin'ny site web ny Dago HHM ny Activeo. Raha ohatra hoe te hijery an'izany ianao dia mi-taper ianao amin'ny Google hoe Dago HHM dia hitanao ny fandaharantsika. Zavatra maromaro no mety ho hitanao anatin'io Dago HHM io. Ahitanao live rap gasy ao, ahitanao resaka vidéo rap gasy. Rehefa tontolon'ny rap gasy dia hitanao daholo ao anatin'izany site web izany, Big Up, Back Joke izay miara-miasa amin'ny fandaharana. Afaka koa ianao nefa mampiditra an'ireo vidéo anao koa. Raha ohatra hoe te tianao hitsofoka ao anatin'ilay site web ny vidéo anao na tsy vidéo ara fa MP3 dia afaka atsofoka ao anatiny izany fotsiny hoe mandefa message ao amin'ny Dago HHM ianao dia miresaka ao dia hitanao daholo ny zavatra rehetra rehetra ilainao rehetra rehetra. Izany rehetra rehetra izany koa nefa dia hoentinay hanasaina anao hanaraka ny fandaharana voalohany hatramin'ny farany. Araho ity nouveauté ity. Bad boy ty tsy mety ho fay Lalana ombako tery tsy azo aleha aty Come on Mozika voatany tsy fombanay Really pop nzara brick sy omby tragno ty Come on Vanim-potoana jiaby diavinay Tsy azo fafana zay dian-tananay aty Come on Na vava be Na fanakianana. Na sakan-drariny tsy mahasakana anay Ah, hatramin'izao zay mbola mizozo ho tena Andriamanitra ozy ny fikozy missionnaire hatramin'izao mbola dose rimako maro lafy to basy rose ohatran'ny tacos tonga anaty osmose tsisy idiran'ny abdoty ozy abdose riksa maivana tsy natosika môzy da brain juice I make noise izy tafa Jesosy izy nefa te hitovy amiko ny Yesozy za tsy sozy miezaka ho level God fa tsy izy ozy ny olombelona hatramin'izao mbola disozy you lose you choose this I choose I make my own way to find God that's news My mind my niggas, ty ny fandizaka ao aoriananay ny grave diggers Americas fa hafa niggas Tananay ny tanan midas Tsy ho an'ny rehetra ho an'izay milas Eny ary, indray no voatehantsika tamin'ity fandaharana manaraka ity. Raha ohatra hoe te hijery an'iny ianao dia mankany amin'ny YouTube fotsiny dia hitanao any iny hira iny. Izao tsika dia hanaraka resadresaka miaraka amin'ny vahiny, bande anankiray izay milomano ao anatin'ny tontolon'ny rap gasy no arahantsika. Tsy eto ny resadresahana miaraka aminazy fa ary ambonimbony ary ety Antaninarenina ety ihany no misy antsika. Aza miala lavitra fa na ny farany izy dia ampanaovinay freestyle, omenay mot anakivalo izy dia ezahana ampidirina ao anatin'ilay freestyle ny mot anakivalo. Tonga dia omenay big up be koa nefa i Baby Boss izay manampy anay amin'ny fanodinana an'izao fandaharana izao an. Nda! Tsy fananako, tsy taloneko amin'iza F'anjarako ny bata miparitara Te hanavotra ny tantarako Manao le mieritreritra mihevitena Eh, miarahaba ny pejintsika Activeo dia miarahaba ny mpanaraka rehetrarehetra. Velokoro izany mpanao rap avy any lavidavitra kely, lavitra akaiky, avy any Tsoromandidy avy any, anatin'ny Maso Bongolava. Any Ambohimalava avy any dia misy groupe kely antsoina hoe Tanaloka zay ao, misy sivy mitsam eny eo. Za aloha zany ny hoe eto hoe matetika eto. Kanety dia aza mitsapatsapa ho feno ange tsy ampafirina. Marary ianao kanefa mbola tsy nitifirina. Inona moa ny Navery kely tamin'ny nanomboka 2010 mantsy zany ny rap tamin'ny mbola kely, mbola hoe vao voalohany mbola zandrizandry kely dia le very koa Tsy dia hoe misy hoe anarana be hoe naliana hoe misy tantara be sy anona fa tantarana mpanoratra izy io, mpanoratra frantsay, ohatran'ny hoe pseudo an'i Lery koa Jean Bruleur, tsy haiko na fantatrareo, nanoratra boky hoe Silence de la mer zay le reto, dia naliana anah le, tsy namaky an'ilay boky aho fa le titre fotsiny aloha no hitako dia hoe ah ohatran'ny midika zavatra be zany, moa le ry koa ohatran'ny hoe mpanoratra underground hoe anona dia hoe zany hono mpanoratra underground dia. Dia noentina teo ilay izy dia taty aoriana ilay izy nezahana nasiana dikany e, ilay hoe ilay nitondrako anazy zany. Lamba nitsofoka fa lasa fahatsiarovana Sitaka azy nitsofoka azy niangana efa rodana Zasy no njonjoko atsangako Tena ilay izy aloha raha ny safidy raha ny hoe le rap ninoana hatrizay mihitsy no miezaka mihaino trap ihany aho a, miezaka tena ny amiko koa zany le texte ihany no henoiko aloha, misy trap tiako hoe textuel tsara zao dia miperaka tsara, any amin'ny te le le izy ity tsy tsy dia avoazako azy loatra, tsy dia hoe ratsy na hoe tsara io samy manana ny fijeriny. Hetra mihevi-tena ho henjana alemana fangaro ny olona tsy manana sy mivendrana fa rahona mandalo ny ara-mitsinjaka ny fahavalo ny Kanto izy zany ohatran'ny hoe misy amiko manokana tsy voatery hitovy hevitra amiko daholo, misy émotion aloha zany le izy anatin'le hevitra, ao anatin'le zavatra soratana, ray koa izy misy talenta, misy hoe émotion nefa tsy voampita tsara le zavatra, rehefa tsy manana talenta ianao dia tsy tsy mipaka tsara koa io, dia eo koa le fahaizana mampita an'le izy, mila misy hafatra ihany koa le izy, misy zay toko telo na masan'andro zany e, mila an'izay zavatra telo kely zay izy aloha amiko manokana fa tsy haiko ndray mety hoe kanto ny ataon'ny sasany rehefa malaza, mety hoe kanto rehefa anona nefa za tsy dia any loatra. Dia tonga tsy niarahaba fa tonga nala ny lambany Tafiditra anaty game dia niala ho azy ny lazany Teneno lany tazomy laka nefa ataoko Gasy izay tiako aloha Izay mikipitra sy nefa azo lazaina hoe mandroso, azo lazaina hoe mipoitra arakaraka le point de vue io, anakiroa mijery anakiroa foana za fa misy ohatran'ny hoe raha za zao mijery de misy partie iray hitako hoe tsy mampandroso anazy, resaka kiantrano an-trano, resaka live fijerena live, resaka émission, resaka retraretra. Eo amin'ny fandrosoana indray, ny studio amin'izao efa be efa mielakela-trano rehetra efa ato ato any afaka manao daholo ny rehetra, efa mampandroso azy izay, fa misy antony indray tsy mampandroso azy indray koa ny resaka kalitao, lasa indraindray ilay izy tandrevaka loatra indray, tandrevaka, misy moa sasany mety hoe mandroso izy amin'ny resaka évolution-na mozika hoe trap sy anona sy anona dia misy mahita hoe aa raha mandroso kosa izany efa vazaha kely kosa izany a, dia misy indray le puriste be hoe tsy foana be zany zany le tsy mampandroso rap zany, izay le izy fa tsy raha amiko manokana zany dia lelon-jaza e, eo ihany izy aloha. Tsy dia misy hoe choix be hoe inona fa inspiraka tonga fotsiny ilay izy. Moa za koa tia zavatra mélodique dia tsy za tsy mpanao an'ireny hoe hira misy mihira ireny ohatran'ny mba manandrana e dia rehefa tsy tiana dia ajanona fa hitako hoe mety amiko aloha ilay izy. Dia efa nisy clip teo alohan'iny ilay vazo sy rose izay re rehefa ni-clipena e fa tsy satisfait dia tonga dia najanona mihitsy dia iny no natao. Dia iny no tantarana hoe olona solo ambodia, ambodia solo e, hoe tsy za koa tsy kara tsy dia karazan'olona hoe azafady kely ambodia solo raha ohatra mbola misy fotoana kely tsika, izy ambodia loup zany mantsy censé tokony hiaraka amin'ny meute foana, misy meute, misy maitre, misy chef-na meute dia misy bande. Dia nahatonga anah hoe ambodia solo a, nisintaka tamin'le zavatra ohatr'izay mihitsy aho anaty fiarahamonina zany na anaty rap na anaty inona na anaty inona satria aloha misy hoe alpha, ny alpha io mibaiko ny troupeau ny meute hoe amin'izao tsika misakafo, amin'izao tsika mihaza, amin'izao ialahy mahazo manao reproduction, amin'izao ialahy tsy mahazo mi-imposer ohatr'izany nefa na amin'ny fiainana io resahako fa Illustré kely amin'izay fotsiny ilay izy. Dia ohatr'izay za tsy dia karazan'olona hoe oh moa lesy a, izay ilay hoe mandeha irery dia samy manao eny dia ohatr'izay. Resaka misy EP, EP kely ohatran'ilay locomotive iny, ohatrohatran'iny ihany ny style sy ny anona mety misy zavatra hafa kely. Amin'ny tokony tamin'ny 2019 teo ilay izy izany, tamin'ny faran'ny taona teo. Fa mbola misy tsy mety kely dia amin'ity ezahana vitaina amin'ity. Misy titre kely eo izy. Ny hafa raha moa izany tsy dia hoe misy fa fisaorana e, fisaorana ho an'ny mpanaraka vitsivitsy azo isaina amin'ireto milay be, dia ny fisaorana ho an'ny pejy e, ny Activeo, Nanasa sy ny hanina fa mahafinaritra dia j'aime ny page e, dia araho foana fa totitoto foana na mafana na freeze. Yeah, yeah, tsy mandingana loatra ny saina satria fotsy vao mena dia rehefa samy mandingana tsy maintsy fotsy vao mena fitaratra fitaratra lazao hafa soa malaza toaka adala elah raha eritreritra anah hoe solelaka anazy dia ny rap ah tsy mbola nikozy anlah hoe terre kifeo vonoy ny phone sy ny télé fa terre ny saina no activeo rap tsisy mpanjaka sady rap tsisy zanahary milaza io ve lah isan-taona rehefa voalohany andro janoary Nandeha solo wa tsy midika e lava rina senina ny hamasaky risaky ze manaotry ny tamy matahosenina sady manala satroka amy manasa tanana eto amy taratasy tsy miafy zay koa tsy velona isalaka tanana very kiny na ozy elah hoe very koro ny ambodia tsy mitasitasy tonga eto arivo ay active eo. Tapitra, tapitra sady ny fandaharantsika ry zareo a. Isaoranay ianao nanaraka an'izany hatramin'ny farany a. Mirary soa an'i Verikoro koa izay a, izay nanaiky nivahiny teto amin'ny fandaharana. Eto koa nefa dia mbola antitraterina ihany hoe afaka jerevanao amin'ny Dago HHM ny fandaharantsika. Makao amin'ny Google ianao dia mi-taper hoe Dago HHM dia manao recherche hoe activeo dia hitanao ny fandaharantsika. Zavatra maromaro no mety ho hitanao ao anatin'izany Dago HHM izany. Afaka hitanao live rap gasy ao, afaka hitanao vidéo ao, afaka hitanao MP3. Afaka mi-uploader vidéo koa ianao, afaka mi-uploader MP3 raha ohatra hoe te handatsaka vidéo ao. Eto koa nefa dia mbola isaoranay koa Baby Boss izay mampihodina izao fandaharana izao. Raha ohatra hoe te hiarasa aminazy ianao dia efa io ambany io ny laharana afaka azahoanao anazy. Efa io koa ny anarana ato amin'ny Facebook raha ohatra hoe te hiarasa aminazy ianao. Ohatr'izay koa raha ohatra hoe te hiara-hiasa amin'ny fandaharana ianao. Asainay mihitsy ary ianao hiara-hiasa amin'ny fandaharana satria dia mandray anao an-tanan-droa izay. Efa io ambany io ny laharana afaka azahoanao an'izany a, efa io koa ny anaranay ato amin'ny Facebook. Aza adino koa nefa mi-commente, aza adino mi-partage, aza adino ny mi-j'aime page-tsika fa mangataka ny fanohananareo zay. Zay ny fandaharantsika androany ary e.